Salama daholo e! Misaotra ny retraretra fa voaraiko sy tonga aty amiko daholo ny opa variraraka natao amiko tamin'ny fanakianako aho any Basta Lion. Dia mbola averiko ary hamafisiko aho fa amiko Basta Lion tsy artiste. Tsisy maha artiste an'i Basta Lion mihitsy amiko. Tsy mahay mihira izy, tsy manam-peo. Tsy mahay mitendry izy. Tsy manao composition izy. Inona moa ny hira mba ni-composer-n'i Basta Leone? Satria afangaronareo angamba ny composer sy ny sy ny inona moa zany ny composition musicale. Fa tsisy composition nataon'i Basta Leone ka hoe hita ao manjary. Alaiko eto move to move e. Inona izy ity toa tsy volan'ny babanao. De tsy haiko inona le le colombiana man io fa amiko a tsy artiste na ny tononkira ara tsy fantatro akory ary zavatra tenenina anatin'ny tononkira de artiste amin'inona moa sady tsy parolier be dia be manko miteny ao hoe ah elah koto inona moa zany hira ny hira mba foroninao satria ny abadon'ny lesany fa ny artiste tsy midika hoe namoron-kira vo artiste Johnny Hallyday nga namoron-kira Céline Dion nga namoron-kira Variana izy mpihira izy chanteur interprète izy zay ny nataon'izy io de walawala walawala azy ny firon'ny lahy zao sambanany mity iny fa izy io Bastaleona sady tsy parolier sady tsy compositeur sady tsy mpitendry musicien sady tsy mpihira Basta! Zay le izy. Fa ny olana, ny olana aminareo côtier a, de miezaka nareo hitady fédéralisme, miezaka nareo a ny hanana fahaleovantena, aleo samy mahaleo tena ny province. Nefa zavatra ataonareo a, de tsy mba misy mihitsy mba mandeha amin'ny lalan'ny fivoarana. Ny tanora Artiste côté amin'izao fotoana izao moa iza mba mba mahay mihira? Iza mba nianatra nihira? Oharintsika, oharintsika amin'ny zareo merina, oharintsika amin'ny zareo merina, iza ny tanora amin'izao fotoana izao mba nianatra nitendry gitara, mahay clavier, nanao composition hira ao tena matotra. Fa dia ny ny côtier zany dia fatifatiny io hoe ery Rotsimanina e, ery Rimka e, ery iza daholo ireny. Ery Basta Lion e, ery Big MJ e, reny fatifatina mpihira reny an, reny tohananareo, reny no inona moa zany tohanana hatramin'ny farany, iadivana hatramin'ny farany, aiza moa nareo, nareo ve hitady fahaleovantena nareo, hitady hitovy amin'ny merina nareo nefa ny tsisy zavatra mba ataonareo sady tsy mianatra nareo fa fatifatina hira sy mozika iny ataonareo, de avy eo ah ka zay ne le mozika anie nenay ny any amin'ny boite e. Ny nareo mozika any am boite, ampandihy vody any am boite nareo de mila mila inona moa zany toa tsy volan'ny babanao, de zay ny eritreretinareo fa hampandroso anareo any côtier? Mba mieritrereta, mieritrereta. Za mba manazava ny fandehany hoe hoe Basta Leona raha mivoaka mivoaka amin'ny Skyrock tsy midika mihitsy hoe grand artiste, non et non. Satria Skyrock zany tsy zany ny radio-na mozika aty andafy. Tsy radio-na mozika zany Skyrock zany fa radio-na fatifatin-kira reo, Eraya Nakamura mivoaka ao. Ein, ohatr'izany. Za tsy mihaino Skyrock a, za tsy mihaino Fan radio a, za tsy mihaino Energy a, za tsy mihaino inona koa fatifatina radio mandeha fatifatina hira reo. Fa raha ohatra te hahafantatra mozika nareo de ndana mihaino a jazz, radio blues, ndana mihaino a RTL deux, ndana mihaino a nostalgie, de eo ndray misy miteny ah ka nareo nefa an so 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 so, ny tsy fahaizanareo an, tsy fahafantarana mozika no ilazanareo fa misy antitra sy tanora ny mozika. Ny kanto tsisy mozikan'antitra mozikan'izany an, fa ze mozika tsara de mozika tsara. Nareo mieritreritra hoe hoe ny inona moa zany ny ny vazaha, ny vazaha ny jeune vazaha ty ve tsy mahafantatra ny Abba? Eran'izao tontolo izao hatramin'izao mbola mirevy Abba ny ankizy kely. Ah. A Madagascar angamba tsy fantany ny nareo reo koa ary iza zany Michael Jackson zany. Tsy fantatray koa zany Michael Jackson. Ny ankizy aty mahafantatra an'izany. Ny ankizy aty mihaino country, ny ankizy aty mi ataontsika fotsiny hoe andraso mila fanampiana avy aminareo aty andafy aho. Nareo any Allemagne, lazao eto amin'ny commentaire, fantatry ny ankizy kely any Allemagne ve zany inona moa Andrea Berg zany? Andrea Berg zany ve fantatry ny olona any? Zany ny inona moa ny Schlager, Schlager amin'ny amin'ny any Allemagne. De nareo ve mieritreritra hoe hoe ny ankizy any any Londres, ny ankizy kely tsy hahafantatra zany The Beatles? Tsisy tsisy resaka génération zany an ny mozika fa ny olona bado an, ny olona tsisy zavatra fantany amin'ny mozika no miezaka foana nareo mozika anatry, nareo efa soir, nareo efa tard satria ianao bado a! Fa manontania Miteny hoe tsy ankizy mipetraka any Angleterre no mahafantatra ny The Beatles ve ny ankizy any? Na mahafantatra ny iza moa i Queen? Ny ankizy amin'izao fotoana ve mahafantatra ny i Boney M? Zay le fandehany io. De fa ny olona bado zany de oh non non tazoka zany na boîte boîte any amin'ny boîte zany tsisy resaka mozika fa bruit no tadiavin'olona any amin'ny boîte e bruit no tadiavina inona ny zavatra inoana any amin'ny boîte de zay mahatonga ny iza moa Basta Leone mandeha any amin'ny boîte Satria bruit no tadiavin'olona any midobodoboka fa tsy tsisy rarahin'olona zay tononkira tsisy rarahin'olona zay arrangement tsisy ataon'olona zay harmonie vocale tsisy rarahin'olona an'izany any amin'ny boîte ah. Ka androany zany an ny tena resako androany an de hiteny aho hoe nareo côtier ve mba nisy ve fananana tononkalo merina manao an'izany fananana tononkalo an fananana soratononina ny olona miresaka kanto Miresaka zavatra nareo tsisy nininona mihitsy ah de za ah inona moa za lazainareo fa hoe manambany artiste gasy zao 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 ah fa za avy aty avy aty Suisse ah hamonjy spectacle na artiste gasy vrai artiste no lazaiko eto ah fa tsy fatifatina artiste avy aty ah mandray avion lasa ataoko anareo Aiza moa zany? Ah, diso ty. Occitanie. Ah, aiza moa zany? Aiza moa le Toulouse le aza? Ah, zao. Nareo mieritreritra fa hoe i Koto a de manambany gasy foana. Eh, iza moa ny Kogara miseho mitabataba ao? Nenoko ny hiran'i Kogara. Hafatra ho anlah Tiko ga, nul à chier ny hiran'lah henoko teo ah. Tsy hoe za manambany artiste, misy pejy anakiray ao le hoe akaikin'ny mpanakanto, pejy akaikin'ny mpanakanto ah nefa tsisy zavatra fantany na miresaka kanto. De ny sariko ny avoakany any hoe io le bandy mpanambany artiste de inona zavatra ataon'olona eo manompa fotsiny, manompa ny ho tsy zavatra fehin'olona manompa. Zay hono zany le mba pejy pejin'le akaikin'ny mpanakanto, akaikin'ny mpanakanto. Fa za Tsy artiste malagasy de vrai ah de raha ohatra de tsy haiko amizao a andraso anie avy any Suisse a mandray avion mandray avion a de maka manao ino moa zany location de voiture iny Andeha hijery spectacle na artiste gasy. Lazainareo fa manambany artiste gasy aho. Ny olona mahay, ny gasy mahay, tohanako hatramin'ny farany, mandeha avion, ticket d'avion aho de iny aho zao inona moa zany, mandeha avion, reo inona moa zany ny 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 artiste gasy côtoyeko, lasa tonga avy aty ambany angambany. Ah, alao eto. Merina daholo ireo comme par hasard. Ahoana ny feon'ity? Ahoana inona zavatra tsy hain'io io sipa io raha raha mihira na na rock na ninoninona. Eto moa zany Bodo a, eto Mahery a, de reto musicien. Fandraso a. Asehoko anareo. Za namany be naman'i Inah be. Inah zany a de tsy fantatr'ireo fatifatin'olona manaraka an'i Basta Leone hoe iza zany Inah zany. Eh, iry Mirado. Ahoana ny feon'i Mirado le ty e? Ahoana zany feon'i Mirado zany ry ry Kogara? Ry Basta Leone ahoana zany feon'i Mirado zany? Reny ny akamako reny. De alefako ihany. Ah, zany. Zany kadady zany, zany ny artiste zany. Mety tsy fahatanisany akory zany. Mirado ah sy ny retraretra reo. Za tsy manambany artiste zany ah fa ny artiste mahay ah de tohanako ny ahy. Ah. Afa-baraka eto anao. Hery Bodo eo a, rehetra rehetra miaraka amiko. De ny tena ho resahako androany a, resaka teo hoe hoe tononkalo, hoe mba manao tononkalo ve, misy fananana tononkalo ve any amin'ny la côte, tsisy, misy fananana soratonona ve any la côte, tsisy, misy fikojo- fikojakojana Ny vakoka ve any am lakota am jeune amzao fotoana izao? Teo americain daholo ny jeune amzao fotoana izao, i Rotsman e, tsy haiko iza ery Mika e, ery Cesar e. Teo americain daholo fa ny olona, ny merina, raha raha mijery nareo ka any Lova, manao hira gasy reo bandy reo, lasa atoroko anareo fa misy hira gasy any. Aiza moa izy teo le aza? Za koa mal préparé. Ah, zao. Ny azy, ny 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 merina, ny ny kantony azy a, taloha hatramin'ny farany. Aiza moa ty le aza? Ery Ken, tsy ampanina azy manao akanjona mpanao hira gasy a. Aiza moa eto? Mahery a, Ken a, Mirado. Zany, nefa ireo bandy ireo afaka manao rock, afaka manao rock ireo bandy ireo a, ary henjana be ireo raha rock, tsy araka isany ireo raha hanao rock, andraso misy misy anona ato, misy hiran-drahalahy, andraso hoe mbola alohan'izay angambany. Tsy hitako le izy. Tsy hitako le izy a, fa reo bandy reo a manao rock reo. De andraso a andeha ho any Nancy tsika. Aty any Nancy. Reo, reo tanora reo a Henjana be daholo ireo, ireo ery Mirana sy ery mbola talenta ireo na gitara ireo. Fa ny côté ihany zany de reraka nafatifatina hira fa lasa omeko ohatra nareo. Omeko ohatra nareo a, eh, aiza moa zany zao a, eh, misy anankiray a, mihira. Ty ngamba mety izy ngambany ty. De zao zany teneniko, zay zao teny teninareo zao zany ah iny efa taloha sao sao sao, tanora manao an'io ah, ary tanora mahay. De ny zavatra maha samy hafa amin'ny la côte sy an'Antananarivo ah, dia ny olona efa zokinjokiny ah, misy bebe ao anatin'io spectacle io ah, tonga mijery concert ah, matsiaro ny hira taloha ah, mamerina ny hira taloha ah, i iza moa i LBB ah tonga ao, olon-dehibe. Fa amin'ny la côte amin'izao fotoana izao nareo ve mahita bebe andeha ho any amin'ny concert? D'ailleurs tsisy concert na côtier mihitsy aty andafy. Ny any côtier tsisy afa-tsy balim-boalavo. Tsisy afa-tsy balim-boalavo ny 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 inona moa zany ny côtier aty. Ah i Big MJ sy ery fatifaty rano ireo any amin'ny any amin'ny bal mananganina any fa tsisy concert ohatr'izao. Zay zao amizao zao tonga za zao teo teo tany Toulouse a nanenjika concert reto tany Nancy tonga any manaraka concert satria miheno hira ianao miheno hatsaram-peo ianao mahay miheno gitara ianao miheno arrangement ianao le hira hira mandeha amin'ny radio taloha ny hira gasy. Legende gasy a, ataon'ireo daholo. Zao ve tsy mahafinaritra? Zao ve de tsy mahafinaritra? Ny nareo de andihy bro, toa tsy vola babanao, toa tsy vola, zay ny teniko hoe sauvage be, sauvage, toa tsy vola babanao any amin'ny boite nareo, zao ve tsy mahafinaritra? Lasa asiako iray indray. Dia milaza indray fa tsy mahay mihira ireo. Ireo olona ireo, tay be daholo ny ireo, ny inona moa ny tanora merina mianatra mihira, tony zany nanao nanao inona moa zany cours de chant tao amin'ny CGM, fiteny mitony gitara, jereo fitony miteny gitara, aiza aiza le le bandy côtier, aiza le le rotsomana, aiza ry rimka. Any le izy hiady federalisme nareo hoe aleo tena, ah nareo Rakoto manambanimbany côtier zao zao, ka le côtier tsy miezaka mitsy. Tsy miezaka mihitsy mba mianatra zavatra. Tsy miezaka mihitsy mba manohana ny olona nianatra, olona mahay. Fa dia fatifatina hira io no tohanana dia raha hovoaka inona moa zany ry Bastaleone dia wa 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 daholo rehetra rehetra firy partage 5000 partage fa hoe nivoaka tamin'ny Skyrock nefa fatifatin-kira nataon'i Bastaleone ka ny côté tsy tsy handroso mihitsy tsy handroso mihitsy avy eo manao festival ny olona Manao festival ny olona atsika jiaby, aiza moa mety hitako ato angamba zany sa tsy hitako moa zany zao. Manao festival olona atsika jiaby, aiza Basta Leone? Basta Leone lazanareo fa fa artiste grand grand artiste connu internationalement. Ah, aiza Basta Leone anatin'ny liste io? Ny tête de liste ato tsy Wawa. Satria Wawa Mitazona an'ilay mozika. Batteur wawa zany sady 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 manao sariaka. Na za tsy mirevy wawa fa za miteny hoe raha mozika tendrena hafa foana. Eh, tête de liste ato Mily Clément. Zany Mily Clément zany, gadagy zany, arrangement, tout et tout. Da feo. Ny Mily Clément zany olona soliste tamin'ny tamin'ny iza moa zany eh, les requins sa iza moa zany? Hein, les requins. Zany ny hira manao interpretation de jereo ny artiste ah Mars 4, i Reboka, Body, Stephanie, Johary, Lola, any aiza zao Big MJ eo? Magnino Big MJ malaza any aminareo any tsy avoakan'olona eo? Satria tsy mahay, satria tsy alehany fa nareo any Madagascar any no badoin'ny olona amin'ny fatifatina mozika. Dia mieritreritra fa Big MJ zany grand be, mieritreritra fa Basta Lion zany grand be, mieritreritra fa zany Lion Hill zany grand be, zany Rimka zany grand be. Manao festival ny olona tsisy mi-pointe, tsy tsisy mila an'i Big MJ zany eto, tsisy mila an'i Basta Lion zany eto. Zay indray zany le resaka androany e. Zay indray. Fa ny zavatra farany tiako tenenina dia le hoe le vakoka, le maha malagasy a. Raha amiko aty raha vao miditra zokinjokiny ianao dia tsisy zavatra inoana intsony. Tsisy spectacle jerena intsony aty. Hijery inona moa ilay Aonil any amin'ny boite de nuit ve? Zay ve ny olon-dehibe aty? Fa ny olona raha manao raha manao inona moa zany raha manao spectacle ny merina Olon-dehibe be dia be ao, afaka mijery, afaka mihaino, afaka manara-kira. Za farany teo tany Strasbourg, tany Strasbourg aho nanaraka ny iza moa i nanaraka ny aleo sao dia mivoaka eo ny sary hafa tsy anona fa nanaraka ny iza ery Baobab, zany Baobab zany. Tsy fantatrareo koa nge zany e. Mamerina ny hira fa tsy ampoizinao mihitsy avoakany eo. Manam-peo izy an, manao ensemble vocal izy an, mahay mitendry ny musicien-ny an. Fa ny an'i Côtier zany an, dio balim-boalavo io, aty andafy aty dio balim-boalavo io ihany. Tsisy fivoarana mihitsy. Sur daholo.